Hanaraka antsika ny fahasoavany. Be bless. Ziona firaisana, Ziona firaisana, Ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 ora sasany. Talata sy Lakamisy, Délivrance, isaky ny amin'ny 9 ora maraina, fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5 ora sasany hariva. Zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny. Famindram-ponao, izay mbola afahanay indray androany mivory eto amin'ity toerana ity. Tompo ô, ndreto izay satria faly hifanandrin-tava Aminao. Jerevo Jesosy ny fiainanay tsirairay avy. Metezenao Tompo hikarakara anay indray, mampianatra anay indray amin'ity hariva ity, mba afahanay Tompo mahita, mahatakatra, mahafantatra ny tokony ho izy sy ny tokony atao. Jesosy ô, Ianao ihany koa mahafantatra ny olana izay atrehan'ny tsirairay avy, ny isam-batan'olona. Aoka Tompo amin'ity hariva ity mba hanao fahagagana amin'izay rehetra miatrika ady Ianao. Aoka amin'ity hariva ity mba tena hanetsika ny tana-maherinao Ianao hanampy an'ireo izay manana olana, hanasitrana ny aretina rehetra ary hamaha ny fatorana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Na inona inona ihany koa Tompo mety ho endrika Asan'ny fankahalana izay ataon'ny olona, ravana amin'ny anaran'i Jesosy izany androany hariva. Izay mety ho endrika teny negatif nolazain'olona, foanana amin'ny anaran'i Jesosy izany amin'ity hariva ity. Izay mety ho endrika fiasan'ny famosaviana teo amin'ny fiainan'ny olona tonga eto androany, foanana amin'ny anaran'i Jesosy izany androany. Tompo ô, na inona inona, na avy taiza na avy taiza, nisehoana tsy fahombiazana teo amin'ny fiainan'ireto zanak'Andriamanitra ireto. Mijoro eto androany amin'ny maha mpanomponao ahy, Manafoana an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Mijoro eto aho Tompo amin'ny maha iraka solon'i Kristy, mandrava ny asan'ny demonia rehetra. Tompo ô, fantatray fa eto Ianao ary isaoranay sahady izany. Tahio manokana ra Tompo ny vahoakanao izay handre ny teninao androany ary aoka Ianao Fanahy Masina hiasa amin'ny fomba mahery vaika hanasitrana ny aretina rehetra, handrava ny olana rehetra. Hanapatapaka ny zioga rehetra. Mitenena eto amin'ity toerana ity Dada malala. Aoka ianao hampitombo ny fahatakarana any anatin'ny tsirairay avy any. Hamaly ny fanontaniana saro-baliana any amin'ny fomba fisainan'ny olona ianao Tompo androany. Misaotra Tompo malala. Mankasitraka anao zay. Jeso Mpanjaka malaza. Mahery sy tsara indrindra ka Izy no aronay. Mendrika ankalazaina noho ny heriny eran-tany sy lanitra koa ny zo aman-dazany. Ty Tompo Mpanjaka mahery ô, mihaino, mihaino, avy manaiky Tompo izahay, fa Tompon'ny hery rehetra Ianao. Tsy misy mihitsy ny toa anao, tsy tratry ny saina ny herinao. Ny fitezana izay entinao, raiso re, raiso re. Tompo ô, raiso ny fiderana atolotray. Raiso Tompo ô ny haja izay omenay Anao. Ary aoka mba hiteny aminay tokoa Ianao ary hanokatra ny masom-panahinay. Misaotra Anao izay Tompo ô, misaotra Fanahy Masina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Isaoranay Zanahary. Isaoranay Zanahary. Izy. sy miaro. Isaoranay Zagnahary. Izy mitahy sy miaro. Isaoranay Zanahary. Isaoranay Zagnahary. Isaoranay Zanahary. Izy mitahy sy miaro. Isaoranay Zanahary. Isaoranay Zagnahary. Izy mitahy sy miaro. Izay matoky an'i Jeso. Jeso. Izay matoky an'i Jeso. Jeso. Tsy misy marary. Izay miakatra ho any an-danitra. Miakatra ho any an-danitra. Izay miakatra ho any an-danitra. Izay mahazo paradisa. Izay mahazo paradisa. Isaoranay Zagnahary. Izay Zagnahary. Isaoranay Zagnahary. Isaoranay Zagnahary. Amen. Amen. Mahazo toerana ary tsika rehetra tompoko. Aleloia. Tegna isaorantsika tokoa Zagnahary a fa mbola nomeny tombon'andro tsika afaka mihaona eto indray androany. Ny Tompo anie hitahy anao a ary hampandresy ny fiainanao. Aleloia. Miarahaba antsika tsirekireky amin'ny agnaran'i Jesosy tonga soa. Voanalohany malôha misaotra Zagnahary zaho fa mbola matanjaka. Faharoe faly mahita anao. Amen. Arahabaiko manokana ianao tonga soa ary tononiko eto androany fa ho tahin'i Jesosy ianao. Amen. Isaorantsika ny Tompo ihany koa fa manomboka indray ao zao ny fananganana poteau-na trano. Amen. Mandeha ao ny poteau, ataovy mafimafy ty an-tagnananao a. Fa zegny edy mahefa ananjy. Amen. Donc zany mila mividy fer atsika, mila mividy ciment tsika, mila mividy gravillon tsika agnatin'izay. Tena magnentagna antsika, magnentagna antsika. Mety efa madilodilo ny sofin'ny sasany ndraikindraiky, Pasitera raha magnentagna fô. Fa dia efa izay moa zany ny azoko atao, magnentagna. Fa ny fagnentagnana akory tsy manery hoe tsy maintsy manao ianao. Zay anie matetika mba agnazavako antsika ato e. Na dia misy 10 karazagna ao fanatitra atao amina fiangonagna, zay le maharesy lahatra anao fogna ataovy, amizay tsy maratra fonao. Amen. Mitovy amina oragnandro io. Zay fagnitsianao fogna mahalegny anao amin'io. Fa tsy izy jiaby io nomby anao daholo. Tahin'i Jesosy antsika rehetra. Ka mba magnentagna ny zanaka ara-panahy rehetra antsika ato Ziona, aoka mba hifanohana antsika amin'io fagnamboaragna tragno io fa tena mila vola. Satria zay fananganagna poteau zay fotsiny zany fara fahakeliny, main d'oeuvre agnatin'izany mahita agny amin'ny ataoko hoe 15 millions à 20 millions. Tsy agnatiny amin'izany ny matériel e, misy planche, misy ino, be da be e. Santionany fotsiny zany zavatra resahako anao zany. Ka magnentagna antsika, aza sasatra anao manohana. Tsy hoe rehefa nagnano anao dia efa tsy hagnano intsony fa tegna magnanova, magnanova, magnanova. Amen. Namen'i Jesosy agnarana volagna antsika agnatin'ity volana ino moa antsika zao mois de septembre. De hozy hoe volan'ny fitomboana amin'ny fahatakarana. Amen. Agnatin'ity volagna ty zany Andriamanitra mampitombo ny fahatakaranao zavatra. De ndana koa miaraka mihetsika amin'izay onjan'ny rano noentin'ny Fanahy Masina zay mba hitombo tokoa ianao fa tsy mijanona aminao hatramin'izay. Mila mahatakatra zavatra goavana antsika. Mila mitombo agnatina fahalalana zava-panahy isika. Dia ao anatin'izay aza mipetrapetraka mihitsy fa tena mihetseha. Ataovy izay mba hahatonga anao ho lasa homme spirituel, femme spirituelle. Ny ahafahantsika mitombo agnatina fahatakaragna dia ny degré-na fankatoavana. Aiza ho aiza ianao amin'ny fankatoavagna. Raha te hahatakatra zavatra anankiray, ny azo ilazagna zany fa mahatakatra ny olo anankiray dia efa ni-pratiquer-ny teo amin'ny fiainany izay zavatra fantany. Izay olona izay no atao hoe ah mahatakatra anie regny e. Raha mba tianao anao tonga amina stade-na hoe mahataka-javatra dia ndà nampiaro amin'ny fiainanao izay zavatra fantanao. Amen a. Eo indrindra androany no mba agnazavako aminao a karazana secret vitsivitsy maromaro izay hoentintsika ianaragna hatrany. Hoe raha tianao ianao hitombo agnatin'izay fatakaragna zay a, nisy fotoana nagnazava za teto tamin'ny fotoanan'ny maraim-baovao hoe isaraho daholo a ireo zavatra izay fantanao fa tsy mampahomby anao tamin'ny lasa. Anjaranao zany mba mandinika hoe inona tamin'ireo zavatra niarakaraka tamin'ny fiainako a no tsy nampahomby anah tamin'ny lasa. Mety io ohatra hoe mety olona tara lava ianao. Mety indray ianao mety tsy tara lava fa mety tendakanina be. Mety ianao tsy tendakanina fa mety mangalatra, mandainga. Mety ianao le tia mandanindany foana amina fiainana, ohatra hoe tia mividividy zavatra, irey zavatra rehetrarehetra fantanao fa tsy nampahomby anao tamin'ny taon-dasa na tamin'ny lasa ndana isaraho. Io mety toetra io. Ndeha ataoko ohatra hoe ianao zany le olona tsy mba mahatoky mihitsy. A chaque fois anao mba ampanaovin'olona zavatra tsy maintsy misy nangalarinao foagna tao. A chaque fois anao mba omen'olona fitenenagna tsy maintsy misy lainga foagna agnatiny ao. Na mety ianao le karazan'olona tsy mahay miara-monina amin'olo. Ohatra hoe managna ny toetranao manokana mihitsy ianao. Ka raha fantanao fa tsy nampahomby anao zany, ndana isaraho. Nagnome fanoharana za tamin'ny alatsinainy omaly maraina. Mahakasika an'i Jona. I Jona hoa niditra tagnatina sambo anankiray izay sambo milamina, sambo mpanao voyage fogna andavanandro fa tsy nanagna problème. Fa nony nidiran'i Jona tagnatin'i sambo io tao a no teraka ny problème. Ka indraindray mahatonga anao tsy mety mitombo, tsy mety miova ny fiainanao, misy karazan-javatra tafiditra tao amin'ny fiainanao. Mety ho olona io. Mety karazana fomba fijery io, ary matetika ry havagna regny namagna regny an te mitondra influence ratsy foana. Raha anao zao no managna namagna ratsy an, miova ratsy ho azy ianao na de te ho tsara aza. Ohatra fotsiny zao ataoko hoe ianao zany mbola voafaritry ny fifohana sigara, be zalahy eh, lasa agnagno koa. Ya. De igny ndraiky anao nanagna camarade ndraiky, camarade hitondra anao hihinan-toaka. Camarade hitondra anao andeha hitady viavy na hitady lehilahy. I sigara ara fa tsy resy. Nampiagna raha telo karazagna koa. Avy tamin'ny alalana camarade anakiray. Donc zany a, raha nanagna fahotana anakiray ianao, vokatry ny fisian'ilay namanao anakiray vaovao, lasa nanagna fahotagna dimy. Avy aiza daholo zany? Tamina resaka mauvaise compagnie. Dia mba mandiniha kely fa indraindray a, mety io olona mpiara-miasa, mety io olona mpifanila bodirindrina, ary possible io mety tragno ipetrahagna mihitsy. Io le matetika averimberiko eto hoe mba aza dia mba mipetrapetraka fahatany amina quartier fa mba efa ni-étudier-nao ve quartier manakory ndeha ipetrahanao. Ho antsika le magnofa tragno, tsy hoe rehefa tragno dia idiragna. Fa misy toeragna tsy mety aminao nefa anao mi-insiste foagna mandeha agny. Ary agnisan'ny agnanarako antsika foana zany matetika hoe raha andeha hagnofa tragno ka andeha hagnefa ara-dalàna, tsy haiko ngamba anao le mpilefa hofan-tragnon'olo regny e. Fa raha mba mpandofa tragnon'olo ara-dalàgna ihany ianao, mba ataovy tragno mety aminao. Fa tsy hoe ah satria mora na dia misy WC ary ndao ampandriagna akeo hoe ah tsy magnino aby io. Topasagna charbon foagna koa fandroaly. Fahaizanao manopa charbon ihany mamoriry anao. Anao ve handoa vola re olona dia hiafiafy amin'ny raha tsy mety aminao? Tsy mety zany. Ary igny le niresako tamin'ny alahady a, be da be ny olona tsy salama ara-pihetseham-po. Ny ahafantaranao fa tsy salama ny fihetseham-ponao dia enao le be gnamaza, sao dia tezitra izy. Anao tsy tonga eto ambony tany eto andeha hampifalifaly olo jiaby. Ary na dia mahay mihatsaravelatsihy ianao, tsy ho faly aminao izany ny olona. Tsy natao handeha hampifaly olo koa anao ny tegna marina. Fa ndana mba mifantoka hoe inona ny mission nao eto ambony tany, inona ny mety hahasoa ny fiainanao, dia izay no tokony handeha ataonao. Azontsika ve izany e? Mba diniho tsara izany zavatra resahako izany fa tsy ataonao amen fo. Satria maro loatra an'izany, ah izy moka ny papanjare ite camaradin'ery papanay. Ka anao zany na mba camaradin'ery papanao hieritra raha hafahafa koa anao. Izay fihetseham-ponao izay mila sitranina. Dia io matetika ilazan'olona ny olona anankiray rehefa salama ny ara-pihetseham-pony dia marobe ny milaza fa miavo. Aza reregna vaizo ratsy fagnahy. Izy igny môko magnano an'ity, magnano an'ry, or nefa adignonao fa misy karazan'olona salama ny fihetseham-pony. Tsy miraharaha anao ho faly na ho tezitra izy fa ny programme-ny tanterahany. Fa ny antsika te hampifalifaly olo jiaby. Na ny ara-panahinao ara ny re tady ho faty satria te hampifalifaly an'i tonton-nao anao, te hampifalifaly an'i papanao anao, te hampifalifaly ny fiarahamonina misy anao ianao. Indraindray ianao mahatsapa tsara fa efa tsy tokony hivavaka tsony amina toeragna anakiray. Misy zavatra efa hitanao fa tsy mampandroso tsony ny fanahinao fa alenao mijanogna ao, ah manjary karani vavanjare jiaby. Ataonao inona mba karakôry? Aza ake mokony raha vao mialahela aketo karani vavanjare jiaby. Anefa zareo sady tsy miantoka hofantragnonao, tsy magnome volam-bazary. Ary tsary mbola nanokana fotoagna koa mba nampianaran-jareo anao hoe inona ny secret amin'ny fiainana. Fa anao te handeha hampifalifaly an'zareo dia miaritra zavatra tsy tokony hiaretana. Hitahy anao anie Andriamanitra. Isaraho izay zavatra fantanao fa tsy mampahomby anao. Mila décision zany amin'ny fiainana. Teneno amin'ny akaikinao zany, soyez décisif hoe. Amen. Fa tsy natao hampifalifaly olo jiaby ianao. Indraindray, agnisan'ny zavatra matetika misy zany an, hoe vahininjare avy ambanivolo ony mifadena kisoa. Io olo io nefa herinandro midoko ake. De le zanany mbô te hihinagna romady, eh vahinintsika mifady izay. Izy te handeha an-dragnonao koa kay. Amiavo ranon-tsira izy. Ya. Na ankoatr'izegny izy mandeha misakafo à l'hôpit- azafady, à l'hôtel. Ya. Agny izy mihina. Fa le aketo, anjaranareo mivady ny mametraka hoe zao ny ro sakafontsika maraina, zao ny sakafontsika atoandro, zao ny sakafontsika hariva. Be da be nge ny olo idirana fahasahiranana tampoka amina vahiny e. Hum. Tafiditra trosa agnalignaliny agnetsinetsiny nandray vahiny. I vahiny io teny nenga. Anao ry godrolavin'olo amin'izay. Hia, satria tsy salama fihetseham-po. Inona moa ny problème? Vao tonga izy, aketo rô misy antsika eo antegna. Zay aty olo tsy de sarotin-draha loatra. Mandraigny zay tô antegna amo vary sosoa. Tsisy vary sosoa, mangahazo ndraikindraiky e, tsakotsako. Ilay marary vavony antegna, rano mafana fogna hohaniny. Ya, ya, atao zegny kala. Fa tsy igny anao igny amorogna bifteck, amorogna lasopy, amorogna ino, amorogna hatramina davôlagna tadiavinao atao agnaty lasety daholo. Zavatra tsy mi-existe. Satria anao te hampifalifaly olo. Agnisan'ny foto-pisainana tsy mampandroso ny fanaovanao hoe za mila mampifaly an'i ranona, za mila mampifaly an'i ranona. Na ino ataonao eo na ino ataonao eo, misy olo tsy faly fogna. Mba imagineo nge na de mariage mangotrokotroka be karakôry, sakafo tsy lany, tsy maintsy misy midradraka fogna, humm halako siran-jare. Nefa igny le olo farany tsy nagnome cadeau fa valopy vide nateriny tamin'ny mariage-nao fa halan'izay hono siran-droa. Donc zany raha hitady zavatra hahafaly olo zany ianao, ny olo tsy ho faly fa ndana ataovy ze tianao atao. Indrindra amin'ny ara-panahy tsy tokony hididiran'iza n'iza io. Anao ihany no tompon'ny décision amin'ny ara-panahinao. Satria anao ihany no andeha ho tsaraina rehefa tonga any amin'ny varavaran'ny lanitra. Fa tsy antsova edy tantine igny malôha ô. Anao nandrarana tamin'ny ziona a tantine e. Aza avela amin'ny anjely edy malafo zahay tsika ny miditry. Satria mety i tantine nandraranao nandeha tao. Tsisy idirako zegny ozy ooh ozy tsisy idirako alà fa tsy am-bavanà. Azonareo ve zany? Be da be ny olona mahafantatra ny tokony ataony fa tsy manao ny tokony ataony satria matahotra ny Rakoto, matahotra ny Rabe. Enga anie mba ho afaka amin'izany fomba fijery izany ianao. Hatramin'izay namelomanao tegna, anao fogna sahiran-tsaigny mitady hanigny hohanigny ry zanakanao. Tsary nisy koragna an-dragno be ndraiky ilay natao manokana agnomegna zegny volam-bazarinareo. Fa hatramin'ny naregnesagna anao hoe mivavaka amin'ny zona, mivory daholo ny fianakaviagna fa ariagna hono ianao. Ariagna akaiza? Ah nareo agny agnaty fianakaviagna. Anao tamin'izay moa tagnatiny? Anao sahiragna gidrigidren-draha amina trosa, tsary nisy fivoriam-pianakaviagna, ndao tsika hivory hagnampy ananjy. Moeza anjareby anao. Tsy fantako ndraiky baka ipetrahagna am ville agny, tsy misitrika agnaty ala agny zareo. Fa vao regnin-jareo anao nivavaka, agnanovagna fivoriam-pianakaviagna hono, lasa ny secte anegny va izy oe. Za aminareo masony moa, hoy za anjareo masony zegny hono anao. Azonao ve raha tiako tenenina? Isaraho daholo ireo zavatra izay fantanao fa tsy mampahomby anao. Amen. Tianao ve mba hilamigna anao amin'ny taogna ty? Mandraisa décision. Ya. Misy oa karazan'olona zao a. Raha vao izy olona tsy milamigna fihetsem-po, i zanak'olo jiaby io apetraka aminanjy daholo. Tonga raiky mametraka zazakely, eh antoantoandro ake za miery nefa harivariva izy vao miery. De igny anao igny ahilany tsy nitaizanao zay mitaiza zanak'olo jiaby io. Satria le fihetsem-ponao tsy salama de te hampifalifaly an-dRakoto, te hampifalifaly an-dRabe. Tsy mahasaky mihitsy ianao mandray fanapahan-kevitra. Mampahantra tompoko ô! Ny toe-po tsy salama. Mampahantra. Satria ny olo managna an'io toe-po tsy salama io, raha jiaby aminanjy oui daholo. Ze olo tonga mangataka vola aminanjy ka misy vola izy defa oui. Ary raha sendra ka nisy nanjengy ananjy de tsy maintsy oui. Azonareo zany? Mampahantra. Hitahy anao anie Andriamanitra. Alléluia. Satria possible olona hifandraisanao nefa ny kapohin'Andriamanitra. Nisy zavatra nahatezitra an'Andriamanitra nataony. Igny ndraiky anao igny lasa nifandray taminazy. Nanomboka teo ny problème anao. Nanomboka teo ny faharavan'ny fiainanao. Fa anao tsy tonga saina. Mamegnamenatra anao le olo dia aleonao mibodika aminazy. Jerevintsika tsara fa nofaizin'Andriamanitra Jona satria tsy nankatò zavatra notenenin'Andriamanitra taminy. Dia igny izy niditra tagnatin'ny sambo tao, azon-draha daholo izay rehetra tagnaty sambo. Diniho izany zavatra teneniko anao izany fa indraindray mahatonga anao sahiram-bola lava io, mahatonga anao tsy mety ambinina amina tokantragno io, indraindray mety olo iarahanao, mety olona miara-miasa aminao, mety olona ifandraisanao. Tahin'i Jesosy ianao. Misy ry havagna karazan'olona tonga amin'ny fiainanao miaraka amina fahasoavagna. Fa misy ndraiky tonga amin'ny fiainanao miaraka amina ozona. Dia mahaiza mba mi-discerner. Io anie indraindray na ny fiarahanao amin'ilay olona fotsiny ara, na dia ataoko hoe miara-mandeha fotsiny, ohatran'ny efa misy raha malahelo zany agnatinao any, karaha fa tsy azoazonao zay izy. Misy karazan'olona ohatran'izany mihitsy amin'ny fiainantsika io. Na hiresaka ela aminanjy ara tsy azoazonao. Na handany lera aminazy ara tonga dia tsy mety aminao mihitsy. Ny antony, misy raha ao. Aza mi-insiste intsony rehefa mba misy zavatra ambaran'io fonao io aminao, raha mba misy zavatra ambaran'io feon'ny fieritreretanao io aminao, mandraisa décision mba mi-recule fa tsy mandroso foana. Ah, izy manko tonton-nay, izy manko tantine-nay. Satria misy olona tonga mba handany ny leranao fotsiny. Misy olona tonga mba hiresaka zavatra hafahafa aminao fotsiny. Dia igny ianao igny manaiky foana satria fianakaviana zareo. Isaraho ny zavatra fantanao fa tsy mampandroso anao. Tahin'ny Tompo anie tsika. Aleloia. Amen. Raha vao olona koa zany hitanao fa tsy mitovy fijery aminao, aza miara-dalagna aminazy. Satria indraindray tsika mahita, mahatsapa hoe ity lehilahy ity, ity vehivavy ity tsy mitovy fijery aminao. Hafa raha resahanao, hafa raha resahany. Betsaka ry havagna zavatra sahala amin'izany. Ndana mba diniho kely ny olona iarahagna mandeha, ny olona iarahagna miasa, ny olona ifampiresahagna. Raha vao olona tsy mitovy fijery aminao dia aleo hilamina. Considerer ho olona fantatra izy. Hoe aa fantako anao antegna. Satria amin'ny fiainagna tsy voatery ho namanao daholo olo jiaby io. Tadidio zany. Tsy voatery ho namanao daholo olo jiaby io. Fa misy amin'ireo sokajio olo fantatra. Azo atao ny miresaka fa tsy voatery ho namagna. Azo atao ny mitsikitsiky fa tsy voatery ho namagna. Apetrao ho olona fantatra ny sasany. Indrindra raha vao olona tsy mitovy fomba fijery aminao, tsy mitovy tandem aminao, apetrao ho olona fantatra. Na tragnonao aby aza torotoroana an'izy. Antsika manko indraindray raha vao olona mifampiresadresaka ela amintsika dia Zahay mipetraka Ambolomadinga, lot 96, parcelle 29 29, anao koa mahita vavahady menamena zay, akaiza i Birgit oe? Mandehana anao agny ampitan-dranomasina fa na dia managna rendez-vous farany goavagna amina olona anakiray anao, na dia olo farany zay ilaina aza ianao, anao tsy atoro ny tragnony zay. Ameny rendez-vous anao amin'ny restaurant. Nefa n'izy amin'io possible mila anao a. Fa jamais tragnon'io ho hitanao zay. Fa nenao camarade voafantitry ny any dia efa ndesinao aminay ake ty salon-nay, ake za matory. Efa atoro anazy daholo. Tahin'ny Tompo anao. Manomboka ny any zany a, mba fidifidio foagna fa aza tonga dia ampafantary tantarainao ato zahay avy volengo papako le le mpagnotro olo fôlaky. Tantarainy daholo. Fantanà i Ferdinand igny mbola zamako e. Ny niheliky le le tandragnony igny vao zare avy take nisaraka vao nampakatry Justine izy. Tanisainy daholo. Ya. Zahay baka avaratra vao zare atsimo. I ramoseny avy Andratanimoigna. Ampahafantaro détaillé-ny daholo. Tsisy olo tsy mahafantatra. Tsisy olo tsy mahafantatra. Zany problème-nao io zany raha magnano zany. Rehefa olo hitanao fa tsy mitovy fomba fijery aminao a, ajanogno ho olo fantanao izy. Aza indesindesigna an-dragnonare aby. Tahin'i Jesosy ianao. Fa antsika koa rehefa dia indraindray dia ohatran'izany. Raha vao mpiara-mivavaka zany aminany dia efa mahita gijogijon-draha jiaby an-dragno. Verinao amin'ny mpiara-mivavaka io tsisy olo mpangalatra amizio. Very poketra amizay anao vao. Hum. Ah, mpiara-mivavaka e, mpiara-mivavaka. Hum. Misy amin'ireo anie mpiara-mivavaka, mpiara-mivavaka fa andeha hangalitry vadinao dia anie. Tandremonao anao e! De milaza aminao za zay. Ya, tsy zay olo tonga am zona akato koe ndray manjary raha daholo. Misy amreo hafahafa. Allez de ampafantariko anao raha zany. Sasany zany andeha hagnano rakitra ambelany ambony seza eky ndraiky téléphone. Eh, tsy nampoiziko eh. Misy devoly akato, tsy misy devolinao nino. Tsisy devoly zany fa dadazagnanao. Ya, fantry téléphone tegna ndraiky apotripotriaka. Misy amreo mody masigna be mizesta be io a, fa mijery téléphone njôvy midodika aketo niany. Izy kôfa mandeha toriteny mody ahodikodiny lôhany, izy amin'io mijery hoe alatsaho ake tanao ananjy. Ka mba mailo ihany ianao. Na i Jesosy ary anie niteny an'izany, Tsy izay rehetra manao amiko hoe, Tompoko, Tompoko, no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ka anao raha vao manao biblesse dia voilà, anà mbô izy io. Izy zovy nizaka taminao fa izy izy. Ary misy olo fetsy a. Misy olo fetsy. Za efa avy naregny raha karahan'izay. Andeha hikatramo olo izy agnarako ndesiny. Za hozy zanak'i Apostoly Davida hozy. Bibleste hozy tamin'io olo io. Tandremo za fô. Zaho za nambary tragnonareo bo za tsary hitako ka le za ndraiky agnasa olo andeha aminao agny. Azonao ve zany zavatra teneniko zany? Ya. Diniho. Fa hatramin'ny nisian'i Jonah teo amin'ny fiainanao, bloqué ianao. Diniho izany. Diniho izay olona izay. Possible io lota koa. Tsy Jonah foana manko fa misy lota koa. Mila misaraka amin'io ianao. Amen. Ny fahamomban'i Sarah tsy dia tagny loatra ny problème. Hallelujah. Amen. Ya. Ny nahatonga an'i Isaka tsy mety tonga tsy dia problème tagnaty kibon'i Sarah loatra. Fa nisy lota nagnoloana tao. Magnoloana. Amen. Tahin'i Jesosy ianao e. Alléluia. Satria il y a une certaine relation qui empêche la croissance amina fiaina. Misy karazana relation izay manakana fitomboana. Ka antsika izao agnatin'ny fitomboana ara-panahy, agnatin'ny volan'ny fitombon'ny fatakarana, misy karazana relation mila ajanona. Car il y a une certaine relation qui empêche votre croissance. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Amen. Dia avy eo ihany koa, teboka magnaraka, tongava saina fa tompon'andraikitra lehibe ny amin'ny hoavinao ianao. Tompon'andraikitra, vous êtes responsable. Tompon'andraikitra anao io. Mila mahatonga saina anao zany. Enao dia tompon'andraikitra lehibe ny amin'ny hoavinao. Jerevintsika tsara ny zanak'Israely indray andro. Rehefa miady zareo, niady tamin'ny Filistina, hatramin'izay hatramin'izay mihitsy, par groupe. Tonga dia zareo jiaby miaraka, oye, oye, oye. Fa rehefa nitsangany Goliata indray andro, namaky kabary Goliata. Aoka malao ozy, izy lahateo moa fa maventy farany maventy n'olo jiaby. Amindray mandeha aty ozy, sel sel raha tadiaviko. Sel sel ozy raha tadiaviko. Mivoaha ozy le sahy hiady aminahy. Ka indraindray ry havagna amin'ny fiainako, amin'ny fiainanao io, Misy karazana problème Goliata ny agnarany. Ka raha vao io Goliata io tsy olo maro be no tadiaviny. Tsy iza no tadiaviny fa anao. Raha vao Goliata no resahagna, sel sel zay le izy. Misy karazana problème mila ny pasteur anao hivavaka ho anao. Mila intercesseur anao hitondra am-bavaka anao. Fa misy karazana problème anakiray hafa, enao mihitsy no mila mandohaliky. Enao mihitsy mila mampiasa ny finoanao. Izay no mahatonga anah miteny hoe mila mahatsiaro tegna anao fa enao io dia tompon'andraikitra amin'ny fiainanao. Fa raha ndeha ankininkininao amin'olo foagna io anao tsy hitombo zany. Maro amintsika rehefa tonga eto am-piangonana miandry firavagna mbô hagnatogna ny pasitera hono. Za isaky mbô hangataka vavaka hely, asa anah mbô afaka mivavaka anah anah. Afaka mivavaka anay Sihona. I bôka zandriko vao za zokiny. Tsisy maharatsy an'izany a. Azo atao tsara zany a. Fa raha zatra zavatra karahan'izany foagna anao, anao tsy mitombo zany. Mba eritrereto zany izy koa mandeha Fenerivo anao na mandeha Volengo aminare any. Izôvy ny antsovinao any. Tahin'ny Tompo anao. Ya, raha ohatra anao lasa farafangana, ia gn'angianao sa? Da vonika hatramy telefoniko. He, samy magnalefasy am-bavany. Hmm? Raha lasa mananjary ianao, iza hivavaka anao hoe, zaho mi va? Aha. Tahin'ny Tompo anao. Misy fotoana anankiray mba ndana mba miezaka hoe za ty ne ka efa tompon'andraikitra ary indrindra tsy haiko hoe efa firy volagna, firy taogna zay mba efa nivavahanao, anao ve de tsy mba vita mba hitondra am-bavaka fiainanao? Zany anie nahatonga ny mpianatra indray andro rehefa mba nandeha irery tsy navoaroaka devoly e! Satria efa diso zatra loatra ny fisian'i Jesosy zareo. Satria zareo zany raha vao misy problème dia efa grand maître fao, Jesosy, Jesosy, Jesosy. Dia rehefa tonga amizay zareo nandeha irery, niroahagna devoly fa ee, digny, dignerigna mihitsy ry Matio. Hum. Avy moka avy takagny izy moa le raiky lahy tsy mino no maty ko tsy avy mandevogna ty. Tomasy. He. Apostoly avy Manakara moa ko igny. Misy taeka nareo hagnano kanazy sa? Oziga. Izy Tomasy. Vignitry moa ko Jaona. Hum. Eh, avy Farafangana za dairegnanao hozy John. Niara-nikambana teo ary nga hatramin'ny avy tavangain-drano i Matio. Hmm. Dia ilo azy anao farany nindesigny tamin'i Jesosy koa. Naherigny tagny koa le raha. Dia raha vao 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 nitenen'i Jesosy fogna hoe miala aminy ianareo, sitrana, tonga dia sitragny, niala ilay devoly. Dia igny moa raha igny dia tsy maintsy nandefa délégation. Afaka miresaka eky rô baba. Azafady ma rô, mba misy raha zakaigny e. Ah, ba fa ela avao re nandrahanay devoly zay fa da da hafahafa gn'ankiny igny. Da nakory izy io sa hozy Jesosy. Satria i Jesosy masianaky. Hey, zakay raha zakainareo sa hozy. Ah, da gaga ma rô tegna fa maromaro avao raha nampianarinao zay. Tamin'i Petera izy nandeha tambony rano da da vitany. Igny ankiny igny da tsy voaroaka e. Manakory loatra rô igny ankiny igny da devoly hafahafa. Ah hoy Jesosy fa izy io aza hoy izy kô e tsy finoanareo. Iza aza izy gn'ankiny igny hozy e tsy finoanareo be loatra. Faharoy Lagnakon'igny tsy maintsy vavaky sy fifadian-kany. Ren'i Petera izà. Naozy. Alefa nareo jiaby miara-mapody an'izany aby. Tsy maintsy vavaky sy fifadian-kany. Ry zalahy zany diso zatra loatra an'le présence-n'i Jesosy. Présence de isaky raha hely dia antsoy dada, dada zovy, dada Jesosy. Vao misy raha hely antsoy dada. Tsisy mba tonga saina mihitsy hoe za ne ka efa responsable zao e. Azonao zany? Zany ry havagna mahasarotra valim-bavaka aminao io. Fa magnino moa le izy raha vao za mivavaka dia mivaly fa rehefa anao tsy mivaly? Ny antony noho ny tsy finoanao. Ary ny hafantaranao fa manam-pinoana ianao, manomboka mahatsiaro ny tegnanao fa tompon'andraikitra ianao. Hoe amin'ity raiky ity a, hijoro za. Ary be da be ry havana ny fiaina, amin'ny fiainantsika io a, karazana problème, Goliata ny agnarany, izay miandry anao hitsangana, miandry anao hiteny, miandry anao hihetsika, fa tsy miandry an'i Pasitera. Ary misy karazana problème tegna foronin'Andriamanitra mihitsy, avelan'Andriamanitra hitsanga satria tiany hitombo anao. Azonao ve zany? Dia igny nefa anao mbola mitady olona koa anao hamaha an'le izy. Mitady olona koa anao hi-resolie an'le izy. Tsarovy manomboka androany fa tompon'andraikitra ianao. Alléluia. Tsy maintsy i Davida no nitsangana vao maty Goliata. Hatramin'izay zareo miteny foagna hoe ah ndao tsika hiara hivavaka mba ho faty Goliath. Goliath tsy matimaty ho azy zany raha tsy misy olona sahy hitsangana. Azonao ve zavatra tiako tenenina? Amen. Tompon'andraikitra ianao. Amen. Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahasivy a dia ny andininy fa 33. Asan'ny Apôstôly toko fahasivy ny andininy faha 33 ka hatramin'ny faha 34, Actes 9, 33 à 34. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao. Ary izy nahita lehilahy anankiray teo atao hoe Enea, izay efa nandry valo taona teo am-parafara, fa nararin'ny paralysisy. Ary hoy Petera taminy, Ry Enea, manasitrana anao Jesosy Kristy. Haleloia! Ry Enea, hoy Izy, manasitrana anao Jesosy Kristy. Mitsangàna ka amboary ny fandrianao. Dia nitsangana niaraka tamin'izay izy. Haleloia! Amen. Ny zavatra tiako ambara aminao androany hariva dia izao. Raha tsy ampiasainao io zavatra ao anatinao io, satria aminao io ne misy raha maventy be re olona e. Aleloia. Ary ny fiarahana amin'Andriamanitra dia mifamatotra amin'ny fahatongavan-tsaina. Mila tonga saina ianao fa misy raha agnatinao. Ny fahatakarana ara-panahy mifamatotra amin'ny zavatra fantatra. Mila mahafantatra ianao fa misy zavatra ao anatinao. Aleloia. Tsy hainao hatramin'izay intsony io. Mba imagineo fotsiny hoe efa toriteny firy izay ny renao tato. Dikan'izany efa nisy zavatra nampidirina ao anatinao ao. Nisy zavatra nampitoerina ao anatinao ao. Anao tsy mandeha irery izany intsony fa misy zavatra ao anaty. Aleloia. Jereo tsara fa i Petera, ilay olona tsotra nitsopotsoponina avy tamoron-dranomasina tamin'ny fagnaratovana, no sahy nilaza tamin'i Enia hoe, Ry Enia, manasitrana anao Jesosy, hoy Izy. Jesosy tamin'io tsy teo, fa Petera sahy niteny hoe, Amin'izao, hozy, manasitrana anao Jesosy, mitsangàna, hozy. Niaraka tamin'izay, hozy, nitsangana ary sitrana izy. Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia. Amen. Aleloia! Raha tsy ampiasainao ilay zavatra ao anatinao, tsisy miracle hitranga zany eo. Ary ny miracle ry havana tsy mifidy toerana. Tsy hoe rehefa eto am-piangonana ihany ianao no mahery. Jesosy anie ao anatinao e. Amen. Afaka ahita fagagana ianao na any amin'ny toeram-piasana. Afaka ahita fagagana ianao na bazary. N'aiza n'aiza quartier misy anareo afaky ny ahita fagagana fa ny zavatra mila iainanao fotsiny mila tonga saina ianao an fa misy herin'Andriamanitra ao anatinao. Indraindray manko izy io ry havagna takogna izy io noho ny tsy fisiam-bola mahazo anao. Takogna. Ia. Vao mahiratry masonao dia mahita tsisy vola. Na feona lamoziky midobodoboka io miova izy tonga dia tsisy vola, tsisy vola. Lasa tototra ao a le fisian le herin Andriamanitra. Fa ndana androany mifohaza, aoka ianao hahita fa misy herin Andriamanitra ao anatinao. Ary zany ry havagna nahatonga an'i Jesosy nilaza tamin'ny mpianatra hoe lehibe hozy izy ny ao anatinareo. Lehibe hozy izy ny ao anatinareo. Jesosy tamin'io le mbola niaraka tamin'ny zareo teo a. Azonareo tsara? Jesosy tamin'io niaraka tamin'ny mpianatra. Nefa izy sahy nilaza, eh! Satria ny mpianatra izany gaga mahita an'i Jesosy manao fagagana e, manao an'izao. Nahatonga an'i Jesosy nahavita zavatra maro, tonga saina izy, nahita izy fa nisy zavatra tao anatiny. Dia na, nampitainy tamin'ireo mpianatra ireo indray avy eo hoe, lehibe ne hozy izy ny ao anatinareo e. Indraindray ry havagna antsika mieritreritra fa avokavoka foana agnatintsika ao. Mieritreritra antsika fa tsy nay foana izy mahabebe kibo anao io. Lehibe ny ao anatinao. Misy Andriamanitra ao anatinao. Jesosy ao anatinao. Jesosy mbola niaraka tamin'ny mpianatra sahy nilaza fa lehibe ozy ny ao anatinareo. Amen. Ka ny tokony ho izy zany ry havagna tsy tokony za rery no ampiasain'Andriamanitra eto fa ianao io koa tokony ho ampiasain'Andriamanitra. Amen. Ianao io afaka mamaha olana. Ianao io afaka manasitrana. Ianao io afaka mandroaka demonia. Ianao io afaka manasitrana marary. Lazao mafy hoe amen raha mino an'izany ianao. Alléluia. Amen. Tsy mifidy toerana ny fagagana. Inoy fa misy zavatra ao anatinao. Aoka ianao ho resy lahatra fa afaky ny havita zavatra goavana ianao io. Amen. Tamin'ny fisianao teto an-tany dia adidin'ny papa sy mama. Fa ny ho avinao kosa adidinao. Tadidio izany an. Papa sy mama no nikofokofoka nanao ny retraretra mba nampisy anao. Nividy drapeau, nividy farilac, jusque anao naventy. Fa anao keo io, anao mihaino anah io, enao amizay ndraiky mila mihetsiky ny amin'ny hoavinao. Aleloia! Izany hoe ndana mba ataovy izay mba hainao atao fa Andriamanitra hanao izay rehetra tsy hainao atao. Raha vao zavatra anankiray ry havagna managna agnaragna hoe tsy hay atao, tsy anao zay fa an'Andriamanitra. Fa le hay atao ndana ataovy. Tsy hainao zao mamaha an'io problème ara-bolanao io fa ny hainao atao ndana mivavaka. Tsy hainao atao zao magnova ny ramosenao fa ny hainao atao hoento anatrehan'Andriamanitra izy. Aleloia. Mety efa nitady asa foana ianao fa tsy nahita. Tsy hainao atao izay zavatra izay, fa ny hainao atao, tongava foana mamonjy fivoriam-bavaka. Hitahy anao anie ny Tompo. Hoy za hoe hitahy anao anie ny Tompo. Aleloia. Amen. Fotoana izao hampitomboanao ny fatakarana ao anatinao. Ary mandritra an'ity volagna ity, manaova effort mafy mihitsy mba hitombo amin'ny fatakarana. Aleloia. Amen a! Ny problème antsika ry havana dia te hahita victoire sans souffrance. Betsaka olona ohatran'izany, tian'izany le sangisangoriny karaha manga regny latsaka ho azy koa fa masaka. Te hahita victoire sans souffrance. Dia raha vao zavatra zany misy souffrance dia efa tsy te hiditra ao izy. Mimonomonona izy. Manao resaka isan-karazany izy. Fa enga anie mba ho afaka ianao. Amen a! Misy zao karazan'olona tsy te hanao n'inon'inona fa mandany andro mi-critiquer olona. Mandany andro mi-critiquer izay ataon'olona. Izy tsy magnano, izy tsy mahavita fa izay ataon'olona kianiny, izay ataon'olona ataony resabe. Enga anie mba ho afaka amin'izany ianao. Hoy za hoe enga anie mba ho afaka amin'izany ianao. Aleloia. Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia. Matory havagna olona anankiray a, mahavita mi-critiquer olona. Marina fa ilaigna ny critique, fôka mba tsy hainao ilay agnisan'ny mpi-critique. Ny antony mahatonga ny olona anankiray mahavita mi-critique satria mijanona izy. Azonao zany e? Ny mijanona ihany ry havagna no mahita olo mandalo. Nandalo take ry papanao take, satria izy nipetraka nariny teo, mandigny mofo akondro. Ya. Nandalo take ry ramose nao take, satria izy nijanona nariny teo. Ny olo mandeha tsy mahavoa remarquer olo zany. Indrindra fa ny olo mihazakazaka tsy mahavita magnara-maso n'iza n'iza. Fa matoa anao zay mahavita magnara-maso, mahavita manao resabe, mijanona ianao zay. Mandiniha tegna ry mpikritika isany fa mijanona ianao. Amen. Ny olona misy atao a tsy managna fotoana laniagna hi-critiquer-gna olona. Fa matoa anao zay mi-critique manao resabe fiainan'olo à gauche à droite, mijanona ianao malgré tout. Pauvre de toi. Mijanona. Tahin'ny Tompo ianao a. Anao rehefa mandeha mandroso foagna tsy managna fotoagna agnara-maso n'iza n'iza zany ianao. Fa matoa anao zay manomboka manakiana, mi-critique, manao resaka hafahafa mahakasika fiainan'olona dia satria mijanona. Enga anie mba handeha ianao. Amen a. Teboka magnaraka, aoka ianao ho vonona hiady. Agny ianao pasitera hiady. Tadidio ry havagna a, fa enao io a dia mila mahazaka problème. Satria ny fiainagna eto ambony tany dia égal problème. Ary matetika averimberiko fa ny vola tonga eny am-pelatanan'ny olona anankiray dia vokatry ny problème izay vitany namahana azy. Tsy hanam-bola zany ianao raha tsy nisy olagna nivahanao. Tadidio zany. Ary arakaraky ny mampitombo refy anao no iangezan'ny problème anao. Fa raha mbola olona tsotsotra ianao, problème tsotsotra. Fa rehefa mi grand ianao, grand problème. Tahin'Andriamanitra ianao. Alléluia. Amen. Ka raha ataoko akeo zao fa tsy problème na 5000 zany. Na tsy mitondra vola na rembilanja na voatsikirobo za avy an-tragno. Tsy hanagna problème na 5000 mihitsy za. Kanefa tsy amin'izany refy izany ny refiko. Tahin'ny Tompo ianao. Sahako homagny composé na reny mba tsisy vola za. Vitako mamaha an'igny avake. Fa anao ke io na composé na 1000 francs ary hum za tsisy vola. Azonao ve zany e? Ia, arakaraky ny refy io. Misy karazan'olo sahy malaka entagn'olo na firy million, alainy, izy amin'io tsisy vola. Satria ny degré-ny efa hafa. Ary ny fomba mahany an'igny tsy takatry ny sainao. Alaiko ty ozy na tsy managna n'inon'inona izy. Jereo anie ny Jesosy e. Borikin'olo mifatotra, nasainy nalay. Ozy hoe mandehana ozy mankanesa ozy amin'ny roa vohitry roa. Fa raha ao nareo a, misy boriky mifatotra ao. Izy nandalo teo zany efa hitany izy io. Ya, ohatran'ny metimety amiko a, ozy. Izy tsisy. tsisy vôla, ary zalahy reo nandeha tagny tsy nampitondrasigny vôla, fa raha misy magnontany anareo izy de teneno hoe misy ilany izao moa olo mila izy le zalahy mpanambola be igny, aô andeso, izao vy Pasteur David ô, andeso, anao misy vignitry maregny zegny, tsy ahoako anao fa ho vignitry, ataoko ino. Azonareo va zany? Efa degré hafa. Borikin'olo mipetraka eo alaigny fô. Azonao le izy? Za zao raha mahita gisa amidin'olo amboly madinika ndraiky ndesiko fô. Otrino zao gisa? Ah, 250 000 onda, ampiakara fara hoa. Fa tsy voatery mitondra vola anao. Tsy hoe manao magie fa manana karazana fahatakaragna ahafahana mamaha olana. Azonao ve zany e? Zay zavatra resako anao zay karazana refy zay mila itombonao, mila anagnanao. Fa indraindray anao zany na raha na 500, ohatrino 500, hum veriko mille francs, mille francs, mille francs manko valoko akato. Ary zay tsy mety 500. Azonao le izy e? Tahin'ny Tompo anao. Mila vonona hiady ianao. Amen a. Ahoana moa ny ilazako hoe vonona hiady? Mila manana fahasahiana amin'ny fiainana. Ilaigna ry havagna ny fahasahiana. Amin'ny teny frantsay hoe risque. Risque. Amen a. Mirisika ianao. Azafady amin'le teny vahiny indramintsika. Apetrako aminao zany zao ny fanontaniana, inona daholo ny zavatra mba efa ni-risquer-nao? Indraindray manko antsika raha vao amin'ny zavatra hafahafa mahavita mi-risque antsika. Ao angaha risquer-ko agny angaha ya? Raha vao amin'ny zavatra hafahafa ao no risquer-ny. Fa raha mba amin'ny zavatra tsara, hahasoa ny fiainanao, hampandroso ny ara-panahinao indrindra indrindra, amin'ny vahaolagna tadiavinao, mba mahavita mi-risque ve ianao? Hitahy anao Andriamanitra. Aleloia. Amen. Voafetra ry lasanabavy a ny fotoana hijanonanao eto ambony tany. Kandana tanteraho ny nofinofinao. Satria ny olona mino a mila manaiky hiaina zavatra impossible. Zany ny atao hoe olona mino. Manaiky hiaina zavatra impossible. Ary ny Baiboly magnazava antsika mihitsy fa hozy hoe miadia ny ady tsara ny finoana. Combat. Tonga eto ianao mba hiady. Signe anakiray nasehon'ny Tompo zany, vao teraka ny zaza anakiray tsy maintsy mitomagny. Inona mampitomagny anazy? Miady mba haka fofon'aina. Tagnatin'ny kibo tao izy tady poatra igny foagna no nandraisany rivotra. Tsy taitra aby izy. Fa vao nivoaka teto nitapahan-drasazy tadim-poatra igny. Kofokofoka amizay de tsy hainy, mbola tsy hainy le misintogna rivotra de tomagny izy satria mahatsiaro maregny raha hafahafa izy, karaha tsy zegny ozy le tagnaty kibo tao, manomboka maharegny marary poumon nazy misintogna an'igny rivotra, nanomboka teo le combat, raha vao noana izy tsy maintsy mitady sakafo, tagnaty kibo tao izy tsisy noana zany. Satria izay zavatra hohanin'ny maman ihany no hohaniny. Fa rehefa tonga teto ambony tany teny izy tsy maintsy mitomagny dia igny amizay maman igny mamoaka ho azy raha avy agnaty soutien anakao. Ia, sasany namba bazary avoaka fô. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ady. Agny zany le izy efa manomboka asehon'Andriamanitra hatrany amin'ny fahakelinao. Indrindra fa ianao fa olo maventy io, misy ady mila sahanao miatrika anazy. Ary ianao tsy resy izany. Izay mahatonga ilay izy hoe ady tsara. Ahoana moa ny ady no lazaigna fa tsara? Satria tsy maintsy ianao foagna no mandresy. Firifiry ny efa nandalo taminao zay? Tao ny nampitomagny, tao ny nampiketrogna, hatramin'ny nazahoanao i pli-nao i androky i. Io tsy raha azoazo foagna i. Azo io tamina problème fa voavahanao le izy satria ady tsara. Anao rehefa managna an'i Jesosy en plus tsy maintsy mandresy ianao na dia efa mipotimoty be mihitsy ara hoe aiza eky ombagna ny any hoy Jesosy etsy calme fotsiny. Amen. Izy io manko rehefa ny dimension no ahafahagna mamaritra ny zavatra rehetra. Hitanao zao anao zao raha mandinika problème be amina lalitra hiala avy agnaty verre zany. Niditra tao vitany. Fivoaka avy ao izy mikonko miko hum dia anao mitazana hoe mbô dadala i lalitra io e hozy anao. Satria ny niveau misy anareo fa tsy mitovy. Azonao ilay izy? Ia. Dia ohatran'izany koa tsika io anatrehan'Andriamanitra. Misy karazana problème efa mahavery hevitra anao. Fa ankinkelin'Andriamanitra foana mamoaka anao kao. Anao fa mipitika ambony tomobily ery foagna, agnaty tragno vato, ary amin'ny banky ery anao malaka vôla. Eo ny olona vao gaga hoe oadray! Tahin'ny Tompo anie ianao. Izay mino an'izany manaova hoe Amen. Amen. Hamoaka anao agnatin'ny problème-nao io Jesosy. Hamoaka anao amin'ny problème-nao io Andriamanitra. Aminao io sarotra, fa amin'Andriamanitra tsy misy tsy hainy atao. Alléluia. Ohatran'ilay fagnoharagna niraisiko teo. Problème be amina lalitra nivoaka avy agnaty verre. Problème be aminao ny hamaha ny microcrédit. Problème be aminao ny handoa ny trosan'olona sy hofan-tragno mandigny anao io. Fa hozy Andriamanitra ho hitanao eo hozy amaregny mandray. RR ny amin'ny 9 igny hozy izy. Hatramina lera nefa mipetrapetraka daholo amin'Andriamanitra e. Fa anao fogna mikoropaka be à gauche à droite. Ary androany za hitsodrano anao, raiso ny vahaolana, raiso ny fandresena, raiso ny fahagagana, raiso ny hery ahafahanao mandresy an'io adinao io. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen. Amen e. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Dia agnatin'izay zavatra izay, raha te hitombo ianao teboka magnaraka, mba manana projet. Manana inona hoe? Managna projet. Dia avy eo managna vision ary managna calendrier. Izany hoe mametraka anao karazana calendrier hoe hatreto anaovako an'ity, hatreto anaovako an'ity, hatreto. Izany hoe feranao mihitsy izany ilay izy hoe ferako hoe adiny iray, adiny roa, volana raiky, roa volana, roa taona. Tahin'i Jesosy ianao. Ireo izany ry havagna no antsoina hoe programme. Programme tsy maintsy misy projet ao anatiny, vision, calendrier. Amen. Jerevo tsara ny Lioka 13, 31. Mamaky andinin-tsoratra masina isika, Lioka 13, 31. Mivaky toy izao. Luc 13, 31 à 33. Tamin'izany ora izany indrindra dia nisy Fariseo sasany nankeo amin'i Jesosy ka nanao taminy hoe, Mandehana ianao ka mialà eto, fa te hamono anao Heroda. Andininy faha-32. Fa hoy izy taminy, Mandehana lazao amin'izany amboahaolo izany hoe, Indro, mamoaka demonia sy mahasitrana aho anio sy ampitso, ary raha afaka ampitso ho tanterahana ny amiko. Kanefa, andininy faha-33, tsy maintsy mandeha ihany aho anio sy ampitso sy raha afaka ampitso, fa ny mpaminany tsy azo vonoina raha tsy any Jerosalema. Henjana zany e! Mipetrapetraka. Ny an'i Jesosy zany tsisy raha mandeha dawara zany fa programmé. Anao igny no nandeta bazary be igny taomin'olo nandeta voloina be lasa tagny anao. Tsisy programme. Hmm? Lasa voloina ka eh. Vetivety avao. E namako lahy te barika dimy igny anday natoa. Gaga fogna le bary ino. Andeha agnety babakoto ma rô io e, amy parc toy. Hitanao amy parc Volona misy voay igny. Tsisy programme anany fa ry misitositoka anany defa lasa izy. De revo tsara fa nanagnan'olo programme de Jesosy hoe ho vonoina, lazao amizany olo zany ozy fa ireto daholo ny programmako. De raha mba magnontany anao tsika zao mba ino daholo programmanao. Voilà. Zay no tsy mampandroso anao. Tsisy. Iny edy ah, nasy lasety e pastera. Lasetinay ka mbola misy maloto navelako ambony latabatra. Zany mba programme. Vakio tsara io Lioka 13 io rehefa tonga an-tragno anao a, fa tegna napetrapetrak'i Jesosy. Ny antony revagna mahatonga anah mamporisika anao hoe managna projet, ny projet mihazogna faha ela velona. Amen. Mihazogna fa lasa ela velona anao, saigninao jiaby agny daholo. Za ke hitanao efa mahita zavatra 2025. Za mitsangana eto isan'andro. 2025. Jereo tsara antsika hatraminao niarahanao tato amin'ny Ziona, za miresaka fogna mega église, mega église. Tsy izy koa hitanao manomboka misy io. Ary antsika re hiaraka hifaly ao anatin'izany. Tahin'ny Tompo ianao e. Alléluia. Nisy planina izany ny fiainan'i Jesosy, nipetrapetraka ny programany, ny fotoagna nanaovany azy. Amen. Alléluia. Matetika mampasiaka anah eto zany, matetika mihitsy hoe i lohantsika io tsy natao hitadidiagna verset fotsiny, fa natao koa io mba hi-créer-na projet. Sasany zany vao Matio toko fahaefatra andininy faha 36. Jeremia 32 3. Ohabolana 24 10. Feno verset be ao. Fa mba apetrako ny question, mba feno projet koa ve ao? Tahin'Andriamanitra ianao. Zanao izy zanao fa karaha Matio zany foana izy. Eia! Izy le tonga dia efa madame Matio mihitsy e. Efa karaha verset ho anao izy. Fa mba miangavy anao koa za mba ampiaraho amina projet koa izy io. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Amen. Farany amaranantsika anazy, diovy ny fiainanao. Diovy, ataovy madio. Voalohany ny fisainana iny mba diovy. Fa tsy raha misaigna raha ratsy fo. Diovy. Fagnahinao diovy. Dikan'izany aza manota. Fa ny olo anakiray manota dia maloto ny fanahiny. Izay mahatonga antsika mila diovigna amin'ny ran'i Jesosy. Satria maloto. Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia. Amin'izao voalohany izao, ohatra hoe rahampitso izao ianao a, hivoaka ny tragno, aoka ianao a, tsy hivoaka ny tragno miaraka amin'ny fahotana. Mahatonga antsika bloqué ny revagna raha karanjany e. Vao mandraindraigna anao fa manota. Alohan'ny ho andry ianao mandry miaraka amina ota. Anao kevakesy ho andry miaraka amin'ino koa. Samia mba mandinika ny tegnany. Izy ke fitendegny kirihiry izy ke vake. Za anao izy mitroatra mitontogna, ahoana zay ty nefa tontognony io. Ndre agnaty saigninao fa izay ty fô. Tahin'ny Tompo anie izay ty. Diovy ny fiainanao. Ataovy izay hahatonga anao tsara fihavanana amin'Andriamanitra. Ataovy izay hahatonga anao tsara fihavanana amin'Andriamanitra. Dia tsy vitan'izany, ndana ataovy izay hahatonga anao tsara fihavanana amin'olombelona rehetra. Devoir io ry lahy sy anabavy a. Ataovy izay hahatonga anao tsara fihavanana amin'Andriamanitra, ataovy izay hahatonga anao tsara fihavanana amin'olona rehetra. Za tonga saigna be za nanaovana ray aman-dreny anakiray temoignage hoe za i Pasitera ozy nitenenan'ny Tompo hoe mila miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra anao. Hoe ino za ambarakaly zany ozy nga tsy miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia nanehoan'ny Tompo kisarisary izy hoe anao mbola misy olo halanao. Mamaritra tsara zany ilay tenin'Andriamanitra izay tsy mahadio am-po tsy hahita an'Andriamanitra. Ka mba fantanao moa oviagna anao ho faty? Ka sao dia sagnatry ny vava ry havana, vokatry i Riano, i Rakoto, i Rabe tsy hifampizaka aminao no tsy hidiranao ny lanitra. Maty antoka e! Ka zay mahatonga anah mba mampatsiahy hoe, ataovy izay tonga anao tsara fihavanagna amin'Andriamanitra, dia avy eo ndana mba ataovy izay tonga anao tsara fihavanana amin'olona rehetra, indrindra ny havanao. Zany eky zalahy farany raha tokony ho mora eky hihavagna amina hava. Fa nefa be da be ny olona tsy mahavita mihavagna amin'ny fianakaviany. Mba imagineo na ny fahavalonao aza asain'i Jesosy hihavagna anao, indrindra fa fianakavianao. Tahin'i Jesosy ianao. Alléluia. Tahin'ny Tompo manokana ianao e. Amen. Tahin'Andriamanitra ianao. Ataovy izay hampadio ny fiainanao. Diovy ny tragnonao. Tragnona kristiana zany tokony hadio. Amen. Izy koa ohatra an-tragnonareo misy lamba efa tsy ilainao intsony, degazeo, doro mihitsy, mba soloagna rideau. Fa ny indray sasany rideau tombaka atao fitsirihan'olo avy an-tragno ndraiky. Magnino raha mba soloagna agny? Avy amin'ny rideau ake izy mitady ia ny gnanke sa, ia sa, ia sa rô. Avy amin'ny rideau io. Tahin'ny Tompo ianao e. Hatramin'ny tongotra antsika io diovy. Misy sasany tsara kiraro be fa mi-from. Za moka avy tratry ny raha karan'izany. Andeha hivavaka tagny amin'ny toby zay tamin'izay fotoana. Kiraro ky 3 jours tsy niala. Maty aketo e koa za satria tamin'io tsy maintsy nalagna ny kiraro. Hay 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 hay. Tsy maintsy nalagna ny kiraro. Ka mba mitodika aminao za niany. Ho avy ny fotoana anao andeha amina toeragna zay tsy maintsy alagna ny kiraro. Agnana akory from anao io. Hum. Tsy ampoizinao anie raha magnanjany e. Ary regny tegna magnala baraka. Paozinao karaha mbô gosp mihitsy. Nalagna amizay kiraro. Inona ny antony vokatry tsy fitandregnesanao raha koragniko eto isan'andro? Tsy ampoizigna zany re olona de milaza aminao zaho. Za efa tratra. Andeha ny voyage zay lavitry tany nandehanagna. Ririniko ky kiraroko karaha fa nanomboka nagnekikekitry nagnekikekitry. Atao i raha io regniko tongotro anah karaha mimivonto. Eh nalagna e. Vao nalagna fogna de nijanogno daholo olo taxi brousse raiky. Efa misy ino? Azonao le izy e? Hitahy anao le Andriamanitra. Ya, mba miovà e! Za de miteny anao. Dieny zao mianara mba magnano raha manjary. Sasa amina alamo tongotro io. Mividiana mihitsy a bazary de mangalà alamo regny alogna agnaty rano letry mandregny jusqu'à hariva. Harivariva amizay koritinao agnatiny akao tongotro. Ya. Fa na mba kiraro karakory tsy mi-from zay. Fa mampi-from an'igny nge maloto e. C'est tout. Maloto. Dignery ny tongotra anao, dignery. Da mamoaky fofogna avao koa. Tahin'Andriamanitra anao. Ho zaho hoe tahin'Andriamanitra ianao e. Alléluia. Amen. Amen. Za zany tena mba miangavy anao a, mila mitombo anao amin'ny fatakara. Zany no mahatonga an'ity lesona androany ity. Mila mitombo anao amin'ny fatakara. Satria zany ny agnaran'ny volagna namen'ny Tompo antsika. Ampitomboy kely amizay le fatakaragna anao. Teboka maromaro teo natoroko anao, question-na fatakaragna daholo regny. Ndao mba hiaraka hitombo isika. Ndao mba hiaraka hahatakatra zavatra vaovao. Ovao ny fiainanao. Amen. Azo atao tsara ny manao madio. Azo atao tsara ny madio fisainana, madio fijery, madio fiteny, madio fitondran-tegna miaraka amin'i Jesosy. Ndao hitsangantsika hivavaka. Ray Masina ô, misaotra Anao izahay. Midera sy mamehy voninahitra Anao izay ny amin'ity andro androany ity ary fantatray fa teto tokoa Ianao niaraka taminay, nampianatra anay Ianao ary nanome anay fahalalana. Jesosy ô, mangataka aho ireto vahoakanao ireto mba homenao tanjaka, homenao hery, homenao finoana afahan'ny Tompo Andriamanitra hanana fahatakarana miaraka Aminao. Izay karazana fanahy ratsy mihazona azy tsy hitombo amin'ny fahatakarana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy izany. Mpiala tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Androany aho Tompo miantso ny ranao Jesosy handrakotra ny tsirairay avy. Miantso ny afon'ny Fanahy Masina handevona an'ireo karazana tsy fahombiazana hatramin'izay. Tompo ô, omeo hery ny tsirairay avy afahany mitombo, afahany miova. Satria indraindray izay Jesosy ô mahatsapa te hanao zavatra tsara nefa ny hery hoentina manao ny tsara mihitsy no tsy misy. Mangataka Tompo ny famindramponao amin'ity hariva ity mba hitoetra ao anatinay tsirairay avy ny herinao afahanay manao ny sitraponao. Misaotra Tompo. Arovy aho Tompo. Ato. fonao ny tananao dia avereno hoe, Ray ô, amin'ny anaran'i Jesosy, mangataka aho ny herinao hanampy ahy mba hanana fahatakarana. Fanahy Masina ô, omeo ahy ny fahasoavana.